daholo. Vlog anankiray indray tamana be amin'ilay vlog satria ohatran'ny hitako nahafinaritra anareo ilay izy tao amin'ny Facebook. Atao indray hiaraka aminay nareo androany. Za dia Jesy a. Izy no haka caméra-ko satria tsy afaka sady miresaka no mandehandeha. Miaraka amina mpanakanto anankiray anisan'ny mba nahafinaritra anah tamin'ny mbola kely izay. Nahafinaritra anah dans le sens hoe nahafinaritra anah mozikany. Ny mpanakanto hiaraka amintsika androany dia handehandeha hiaraka amin'ny Mirato tsika hanao spectacle izy amin'ny mois de mars. Voalohany volana mars aloha izy teo. Ie, premier mars. Premier mars, manao répétition ry zareo dia nasaina. Tamin'izany teneniko izy ndao a hiresadresaka kely dia hoy izy hoe mety be mihitsy dia ndao hanaraka anay ary amin'ny ao amin'ny plaza zany ry zareo hanao répétition. Dia andeha ho any tsika hijery ny répétition dia hijery ohatran'ny ahoana izany fanaovana izany olo-malaza répétition izany alohanà spectacle dia any koa tsika miresadresaka miaraka aminazy dia anontaniantsika daholo ny fanontaniana rehetra dia manitikitika ny saina. Izay tsy miambaba fanontaniana fa izay fanontaniana neritreretiko rehetrarehetra no apetraka amiko asa raha hamaly izy na tsia. Dia ndao indray ary hiaraka aminay nareo androany. Lasa ary. Alaonao foana izay eo. Fa izany lalana izany izao raha ohatra ho any Ampefiloha an. Eto amin'ny digue izay izao dia tokony hoe nandeha tamin'ilay digue hitanareo tery ampita. Lasa nankaty amin'ny lalam-baovao an. Ny olana izao tsy hitako hoe aiza. Afaka hiodinana ve? Tsy maintsy ery amin'ilay aloha be ery izany tsika miodina. Sao ohatra hoe miodina avy lavitra loatra ny lalana. Tena tsy hita izay atao. Aleo eto izany izahay miodina an. Afaka atao ve izao zavatra ataoko izao? Jerijerena ilay moto be an. Oh là là eh. Ao. Ah, vao zao vao zao mihitsy vao tonga. Ay. Ok, andrasa eto izay. Ok. Ah, vao izy. Non. Ary za le isaka manao vlog zao dia mandeha foana izany hira izany. Tsy nahita fotoana an'ilay micro. Téléphone ndry aty. Za zay vao naka tao amin'ny plaza hatramin'izay nisokafan'ny plaza raha izay fotoana rehetra ndeha tao amin'ny plaza izany. Ndry any alohako ndry mipetraka e. Izy ity mantsy mbola vao caméraman vao ampianarina. Ary mandehana mora fa tsy. Nahoana e? Nahoana e? Gaga be aho e. Mahita zavatra ve ty? Fotra le izy. Mazava ihany ve? Salut. Mipetraka aloha madame. Ay, lefaso, lefaso, zay ihany any. Petrapetraka otr'resy an. Nisy direct hitanareo tany amin'ny atelier teo dia eto am-panaovana an'ilay direct ry zareo izao. Ity ilay direct hitanareo tamin'iny. Misy an'ity akamako ity eto an, mijery repetinay an, i Antso Beaumartin. Coucou. Salut daholo. Tsy isakafizana hira mihitsy tapaka foana. On a payé de l'argent nous eh. Zay mahazo spectacle gratuit eto amin'ny toerana misy anay eto Saint-Stress. Zay ilay izy zay. Lehilahy teo fa manimba vidéo. Zay zao star io zay. Andeha ho any amin'ny Akorodika izay andeha hisakafo amin'ny Ah, fangatsy anie. Aiza tsika ny hisakafo? Any. Andeha ho any amin'ny Akorodika izay io izao hisakafo an. Dia any no ataontsika ny resadresaka sy ny retraretra. Lasa tsika! lalana, ny lalana problème kosa nefa za tsy mahafantatra lalana. Tonga dia Senam dia six sept. Keza ny embouteillage le aza. Io ny problème antsika zao e. Dia tonga dia afaka mihodina? Yes. Rond point. Ay, sy manana Mpisava lalana. Manana mpisava lalana. En fait, c'est c'est comme ça qu'une star vient. Ça va. Je ne sais pas, c'est comme ça, oui. Tena mila ampianarina mihitsy ka. Ary iny za manino zany. Ay, oui. Saita kely sisa dia hipoaka le tobily. Ah, hitanao hitanao le ty. Ah. Dia nidiran'ny rano tato dia misy court circuit. Le varavarana misokatra. Dia tsy mety mitany zany. Dia si ça te dérange dia dia mandefa musée. Fa maneno ihany le izy. Maneno foana le izy. La voiture elle est efa tsisy iresahana fotsiny le aminy. Zay. Ety izay ny resaka. Aiza? Zay avy tany Plaza Antanimena izay teo a, niaraka nanao nanao répétition a, dia amin'ny firy izao? Amin'izao ora izao amin'ny 1:03 minitra. Amin'ny firy? Eny e, amin'ny 1:03 e. Amin'ny 1:03 minitra. Efatra ihany, farafahabolana. Dia hiresadresaka amin'izay tsika. Rumeur be anankiray taty anay no tena nahan'izany a. Efa manambady Mirado tamin'ny herintaona nalaza be mihitsy hono hoe nanambady Mirado. Marina sa diso? Diso ka, mbola tsy manambady. Fofona. Mbola tsy manana fofona. Fisehoana. Mbola e. Iza loatra no nandefa an'izany rumeur be izany? Fanontaniana clash, valiny clash, mbola tsy manambady, mbola manana chance be dia be izany ny sipa kelin'ny année 90 a. Marina ve izany fa tsy nanao pilote intsony Mirado? Ie, tsy nanao pilotage intsony aho, efa efa firy taona angamba izay no tsy nanohy an'ilay izy intsony. Tamin'ny 2013 angamba no nanao an'izany farany. Ny henoko koa ilay izy a, nampatonga Mirado tsy heno mihitsy no hono tany an-dafy ny Mirado. Aa, tsy teto foana ka, teto foana fa nianatra aloha izany no tena hoe naka ny fotoana dia avy eo niasa. Dia inona ary nampatonga an'i Mirado tsy hita nihira, tsy hita nanao film, tsy hita nanao tsianjery, tsy hita niseho télé. Ny tena marina le le amin'ny fiainana fiainan'ny zanak'olombelona. Efa 28 ans izao olona izao. En fait le fiainana mihitsy misy fotoana zany ohatra hoe après an'ny bac aloha zany a, dia eo ianao no tena mametraka be, mametraka ny fiainanao manokana. Ny anah moa zany hira hoe tena fialamboly, dia ny fiainako manokana aloha no tsy maintsy napetraka, dia zay no nampatonga anah tsy dia hita satria nianatra aloha a, dia vita ny fianarana dia niasa amin'izay. Fantatr'i Mirado ve Mirado hoe misy mifosa ao aoriana ao, za zao mahita. Ie fantatro hoe misy aloha, eny e tsy fantatro hoe iza satria tsy mijery an'ilay izy satria miezaka ny hoe tsy miasa saina be amin'ilay izy satria izay ilay teneniko hoe raha vao miasa saina be ianao dia lasa hita be koa hoe io fa hitany fa resahantsika izy dia manova fihetsika be dia tsy dia eritreretina. Fanontaniana ary e, iza ny mpihira gasy vehivavy tian'i Mirado indrindra? Ny amin'ny resaka fihira sa hoe? Resaka hira aloha anankiray. Resaka hira aloha an, raha hoe tena mbola mihira aloha izany an, feo sy ny hoe seho an dia nanisy bodo. Ary raha ohatra indray hoe resaka tarehy fotsiny, hoe fa mba mahafinaritra anah angaha ity mpihira ity ka ah! Lasa aloha eritreretiko kely an. Ohatran'ny manana ny mahatsara anazy daholo koa anie. Aza manao izay a, le valiny te esquive izay hoe misy andro. Azoko le fanontanianao dia lasa. Efa fantany angamba izany hoe anontaniako izany fanontaniana izany fa tody fanina indray aho eto. Aleo tena eritreretiko lalina tsara aloha. Par contre zao raha vao vazaha zao dia tsy mampaninana azy mihitsy ny hiteny anazy. Satria ve zany ny youtube-ko tsy mandeha any andafy? Raha vazaha aloha an, na hira io na le personne mihitsy an, groupe aloha zany an, Paramore, évidemment le le mpihira Hayley Williams. Tena azo lazaina hoe iny zany ny crush ko raha ohatra ka mahafinaritra be anah izy rehefa mihira, tena. Nalaza iny resaka crush iny hatramin'ny Rehefa hoe malaza ve zany ianao dia efa miseho n'aiza n'aiza aleha dia lasa tsy maintsy manao bogosy foana. Le izy aloha tsy hoe tsy hoe zay le terme hoe tsy maintsy manao bogosy foana fa za na ohatra ka tsy mieritreritra be hoe hisy olona hijery ara dia manao mety foana. Za ve mahazo mi-clash? Niala teo angamba zay dia hoy izy mantsy anay hoe hay hanao interview nefa za tsy raseko ny volombavako. Azavaiko ny mampatonga an'izay. Zay aho vao tanatina vidéo zany tsy nanala volombava. Exclusivité mondiale! Tompoko lahy sy tompoko vavy toy ity ny volombavany izany Mirado izany izay mbola tsy hita tanaty vidéo hafa, i Antso Beaumartin no nahazo volombavany Mirado voalohany. Vao hoe vao hoe. Ireo mpijery antsika ireo, mpandy akama sy mpakama, tonton, tontine anay, tsy dia misy olona dia tsy be dia be izany ry zareo. Mirado ve tezitra raha ohatra hoe misy olona tena sahy mijoro amin'ny maha itenenany hoe za tsy dia tia an'i Ramirado fa ny itiavako an'i Mirado ny endriny fotsiny. Tsy maninona izany ko. Na mbola miteny ara ilay olona tena tsy tia Mirado na ny hira na ny endriny ara tsy maninona izany ko ny olona manana choix. Fa fier ihany ve ianao hoe anisan'ny tovolahy mba misy endrika eto Antananarivo? Misy diplomatie ve zany hoe mafinaritra. Zay. Aty nge. Nge. Zay mihitsy ilay fanontaniana hoe mba mahatsiaro matikambo re hoe bogosy ankoatra ny maha mpihira. Tsy hoe matikambo kosa e. Misy nuance kely ihany ngambany le hoe matikambo sy fier fa fier afaka hoe fier ianao fa tsy voatery hoe manafitoha. Tokony hoe fier ianao zany fa ohatra hoe tsy tsy manambany ny hafa ohatra. Fa za aloha iza koa moa no tsy tia hoe tenenina hoe mety e! Tsara izany ko! Tena mety ataon'i Mirado izao aho dia manao fisaorana ho an'ny progéniteur an'i Mirado. Isaorany dadanay, isaorany mamanay, isaorany nanome orona tarehiny. Ah tena isaorako mihitsy aloha dadanay sy mamanay e, tena merci a. Za mantsy olona ao Facebook, i Mirado mantsy ny génération anay, dia Mirado ve mahafantatra hoe iza indray izao ny beau gosse ny génération an-dry zareo année 2000? Hay azoko izany, tsy mpihira izy fa zanaky ny président antsika. Ah, maharaka tsara, hita amin'ny Facebook kosa ilay izy e, hita be amin'ny Facebook izany zavatra izany. Inona ny zavatra tena hoe insolite indrindra nataona fan tamin'i Mirado izay anisan'ny tena hoe nisongadina nampiomehy indrindra sady mbola tadidy mandrak'ity ny androany ankoatra ilay notantarain'i Mirado tao anaty tôbila izay tsy azo tantaraina hono. MP dia omena vola. Misy zavatra tantarain'i Mirado tao anaty tôbila fa tsy mahazo tantaraina fa za tsy hitantara. Inona re izany e? Tonga dia norohany ngambany. Andraso aloha, teo am-pimolotra? Ie. Soa, zanak'iza loatra izao vehivavy izao? Tamin'ny firy taona izany? Tamin'ny concert tao amin'ny Palais ilay izy, be olona be teo an, dia dia io izany tsy dia mahita ianao hoe avy aiza sy avy aiza lesy ohatran'ny tonga dia tonga tonga dia tonga tany. Felakoroka ny anaran'izany. Be dia be mihitsy ny tsy mahita ny compte-n'i Mirado, ny compte-na mpihira fantatro namana, olona malaza, manamanana abonné ao amin'ny compte-ny. Ny Mirado tena vitsy. Tamin'ny voalohany tamin'izay sy Mirado mpinamana aho lazaiko fa hoe compte fake tellement mangingina ohatran'ireny any amin'ny désert ireny ny compte-ny. Hitanao, na misaraka mihitsy. Misy ny compte Facebook an, dia misy ny page. Dia resaka asa sy fianakaviana aloha izany dia namana no tena ao amin'ny compte. Ny page moa izany ao no tena hoe resaka hira. Ny page izao ao an, amin'izao fotoana izao raha tsy diso aho eo amin'ny 33 mille abonnés eo izy izao. Mbola resiko Mirado za 35. Dia dia any amin'ny page zany ny hoe hoe tena misy interaction kokoa amin'ny mpankafy. Dia za mamaly message fa tsy hoe isan'andro kosa aloha e. Ah, somary notapahana kely teo ny resadresaka satria nisakafo kely zay sady tsy afaka hoe sady isa hiresaka tsika hanao interview. Lakanina be i Antso. Teneniko anareo a, mahazo teneno ty za koa tsy miraharaha tsy tsy hiera aminao intsony aho. Izy no nandany le tsasak'le pizza tena farak'izay ngeza be teto, anisan'ny tena tendan-kanina hono i Mirado. Za kosa aloha tena mery mihinan-kanina be. Fa tsy mitombo. Ka mikotrana be dia eny e na tsy mikotrana ara tsy tsy mora mitombo mihitsy. Inona avy ny fanatanjahantena ataon'i Mirado fa tsikaritra tao anatin'ny sary izay posten'i Mirado fa nanomboka nahazoazo hozatra i Mirado. Fanatanjahantena aloha manao musculation aloha e, trois fois par semaine eo eo, isaka asabotsy manao foot, dia misy fotoana koa nefa ny isa-maraina manao tennis. Manana terrain de tennis ve nareo tokotany? Ah ka, eo Itaosy ihany aho manao tennis dia any Talatamaty manao foot. Asa raha tsikaritrareo misy voateniteny matetika foana ny resaka Itaosy. I Mirado bandin'i Itaosy kay. Porofo amin'izao fa tsy voatery araka ilay any Facebook ireny foana ny bandin'i Itaosy. Ka mampalahelo misaraka amin'ny sipan'i Itaosy fa raha vao mahita embouteillage dia malahelo e. Ary ny ao amin'ny Instagram firy indray ny olona mpanaraka satria raha te hahita sary mahafinaritra dia ao amin'ny Instagram. Manaiky ny ao koa afaka ohatran'ny afaka araharahana comme ça e. Ny compte-ko mirado tiret off, ohatran'ny hoe officiel zany OFF, mirado tiret du bas dia off. Dia any afaka manaraka tsara ka. Hitraka any amin'ny resaka fifohazana indray eo anivon'ny zavatra ara-kanto a. Hita be ve ry neny ireto zavatra ireto? Lasa rasorina amin'izay. Tsy izaho mihitsy no nanao an'io fa any Antso io. Tena lany daholo io. Folo, 11, 12, 13, 16 isa amin'ny tsy fantatra hoe firy santimetatra ny halavany a. Firy tamin'io no lanin'i se teo? Tsy haiko intsony fa tena efa betsaka ihany aloha e. Dia nampisehoko an'ilay sarina cochon de lait izy dia tiany be mihitsy ka milaza fa handany cochon de lait anankiray aho. Ho ataontsika défi izany rehefa any aoriana manana budget hividianana cochon de lait izay. Dia atao direct jerena raha tena mahatsapa. Lasa aloha asorina amin'izay. Raha fandaharam-potoanan'i Mirado androany izany ao anatin'ity. Efa le. Manoatra ny zokinay. Ay. Tsy mahazo jerena message. Ohatra hoe manoatra ny zokinay fa avy eo nge jereo le message ilay zokinay e. Rehefa avy eo izy mbola hanao interview miaraka amin'ny IBC no lazainao teo hoe. Miverina any amin'ny embouteillage. Miverina any amin'ny Plaza. Izay hody rehefa eo izay any Andranomena mipetraka. Ny resaka ho resahantsika eto mikasika an'i Lina amin'izay ny antony ilay hoe hay hamerina hanao spectacle iza ny organiser anazy Mirado mihitsy hoe fo tamin'ny maraina dia niteny hoe dia hanao spectacle en plaza fa elaela izay tsy hita ny fanina-ko. Za aloha taloha tao aminay ihany no mi-produire e, ohatran'ny hoe auto-prod moa izany ny filazana azy fa rehefa tena dinihana iny zavatra iny an tena stressant be satria ianao efa misahana an'ilay artistique, mianatra hira, mi-perfectionner an'ilay izy, mbola indraindray tafiditra anaty production dia. Stressé be ianao. Za mihitsy zany amin'izao a, tsy hoe akory hoe miavona hoe tsy te hanao zavatra fa efa misy zatra mahasahirana koa ny asa, dia za raha vao tsisy producteur aloha zany dia tsy tsy manao satria tena tsy arako ilay izy. Gasy Event sy Canal 7 Event moa zany no mikarakara ilay fampisehoana amin'ny premier mars. Nanomboka mi-gère ny dokambarotra io. Hono hoa, hisy mpanjihy ve zany amin'io fotoana io an? Tsisy, tsisy satria tsy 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 hoe mampandihy koa anie le le mozikako e. Dia mba eritreritro ve Mirado indray andro any mba hanao hira tsotsikitsotson tsotsikitsotson tsotsikitsotson. Izany hoe le tena hoe mampandihy be aloha mety hoe tsy tsy ho talentako loatra izay satria za tsy mahay mandihy nefa olona tsy mahay mandihy ve nefa nanao an'izany. Hay Mirado tsy mahay mandihy? Fa aza ampandihizina a! Tena tsy mahay mandihy aho. Oh tsy drôle le za zao saika hoe tery mba mandihy kely etsy amin'ny akory etsy. Eto mihitsy ve? Taloha nefa ny tsy afenina kosa aloha fa nisy fotoana efa hoe niara-niasa tamina mpandihy tamin'ny concert taloha dia manaonao hetsika vitsivitsy. Ilay izy indray anie rehefa tena hoe repetena be dia mety foana e! Satria manana sens an'ny rythme ihany moa izany en tant que musicien sy mpihira dia mety eo ihany fa Tsy tena hoe talenta. Mety hahafinaritra ny hahita an'izany hoe Mirado au grand complet avec ses danseurs, danseuses. Ahoana sy ahoana ary ny fandaharam-potoana amin'io voalohan'ny volana martsa io? Amin'ny firy misokatra ny vavahady? Entanina namana rehetrarehetra handeha ho any amin'io spectacle io. Mbo fanontaniana, Mbola hisy ve ny spectacle aorianan'io sa dia io dia io dia eo indray aloha dia mandritry ny 10 taona tsy ho hita indray i Mirado? Ny fandaharana aloha izany an, ilay concert aloha amin'ny fito sy fahatelony hariva. Fa tsy amin'ny fito. Amin'ny fito sy fahatelony. Satria ny anton'izay an, amin'ny fito an, mbola akaiky loatra ny firavana. Mihoatra ny amin'ny fito sasany nefany an, ohatran'ny hoe efa taraiky. Dia. Calcul. Dia izay amin'ny fito sy fahatelony an, zoma premier mars moa izany ao amin'ny Plaza. Dia ny fandaharana amin'io ora, eo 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 amin'ny adiny roa eo eo ny seho amin'io an, dia manao ny hira efa nahafantarana hatramin'izay an, dia misy mety hira mety mbola tsy dia tena heno loatra fa atao ao koa. Hanao cover kely hira vitsivitsy. Hitanao ny génération antsika le Ianao moa izany batteur tamin'ny resaka pop rock taloha izy ianao dia hira Avril Lavigne ao. Efa nahenoheno sombintsombiny izay tamin'ny Dreamin. Eeh dia izay dia ohatran'ny hoe mba ny tena marina tena choix-ko mihitsy ilay izy satria ampiasaiko ilay fitenenana hoe akafafiny kely aho amin'io. Tena akafafiny mihitsy aho hira an'izay satria génération-ko ireny tamin'izaho tany amin'ny lycée. Tsy tsapanareo anio 2000 izany zavatra iainanay. Averiko moa izany ilay tamin'ny interview ilay andro iny fa raha tadidin'i Antso a, tamin'ireny nanomboka nalaza ny MP3 dia mbola hira Vitsivitsy ny tao anatin'ny MP3 tamin'ireny dia nenany tao anatin'izany tena Avril Lavigne, Linkin Park, Breaking Benjamin, Green Day. Satria voafetra tsy tsy voafetra ny ao amin'ny youtube na mbola adiny iray ary tsika ny hiresaka eo a! Fa hijaly be fotsiny any amin'ny montage dia ho faranantsika eto ny resadresaka nahafinaritra sy ity vlog nahafinaritra ity niaraka tamin'i Mirado a! Dia inona ny ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe ilay télé inona izany ny hafatra farany omenao an'ny mpanakanto omenao an'ireo mpankafy anao a! Amin'izao andro androany izao. Dia avoakako anao koa ilay standard filazan'ny artiste lesy e. Ilay fanentanana amin'ilay concert. Ataoko aloha ilay ilay standard dia avy eo ataoko ilay tena anà. Amin'ny premier mars, zoma, amin'ny fito sy fahatelony, fa Mirado vonona hanome soa sy ny kanto. Manao velirano? Manao velirano. Aa, izay izay ilay izy e. Ny fotoana aloha izany tsy, tsika tsy dia tena hoe mihaona matetika moa izany fa amin'ny zoma, zoma voalohan'ny volana marsa amin'ny fito sy fahatelo na fotoanantsika ao amin'ny Plaza. Dia tongava fa izay no teneniko hoe mety voalohany ihany angamba no mety ahitana, eny e, za aloha naka tsirony foana hatramin'izay fa amin'ity indray mitoraka ity aho tena hoe haka fafiny mihitsy. Taloha izy tsy naka fafiny taloha izy an! Aza miheno an'io nareo. Fa tena naka tsirony be aho fa amin'ity indray mitoraka ity aho izany tena hoe Zay le teneniko zay tena naka ohatra hoe décision mihitsy aho zao hoe hihira an'le hira taloha ireny hoe ny tena marina ela be aho tsy nahita anareo de ohatran'ny etan etaketam-po kely. Ka moa za fa zay ka moa teo ambony sehatra teo tamin'ny maraina tsisy olona tsy hitanay mihitsy ny any ambany fa tsy maintsy manao an'izao fa maizina be fa lainga za fa tsisy olona hita akory ary eo amin'io jour J io. Dia tongava, tongava daholo fa ataontsika milay be. Dia tandremo misy sipa tonga dia tonga vany manoroka ay tonga dia misy sipa vany tonga hanoroka indray a remake ana felaka ana orika zay fa bye bye Mirado a andeha zay a fa zay koa mbola manana zaza kely any an-trano a dia veloma daholo dia aza adino manaraka mi-s'abonner a teneno eto izay mpihira tianareo hiresaka. Ny page koa dia ny Instagram. Aza mijapy aza mijapy aloha fa za aloha zao mbola manao doka. Aza adino mi-s'abonner amin'ny page, ndraso mihitsy aloha. Aza adino mi-s'abonner amin'ny page-ko a, amin'ny compte-ko a. De raha mbola misy mpihira tianareo jerena, de ale soraty ato hoe Yann koa mba anaovy fanontaniana clash a. De aza adino mi-s'abonner amin'ny compte an'ity bandy ity fa mampalahelo, tsisy olona le izy io, tena otsany e. Bye bye.